3X manolotra anao ny vaovao. Talata fasivy amby roapolo ny volana martsa taona 2024 tonga eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ianao tompoky lahy sy tompoky vavy ka asaina mpanajana hanaraka ireo vaovao ny angon'ny mpanao gazetinay satria mo andro manatantara ho an'ny tantarany Madagasikara ny andro androany dia isan'ny isongadina ao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izay ny makasika izay datin'ny 7 amby roapolo martsa izay. 7 amby roapolo martsa 7 amby efapolo sy 700 7 amby roapolo martsa 2 amby roapolo sy 2 feno 5 amby fitopolo taona katroka amin'ity androany ity ny fahatsiarovana ny tolom-panafahana tamin'izay 7 amby roapolo martsa izay. Tany Manakara no nanamariana ny ivon'ny fankalazana izay fa 5 amby fitopolo taona ny tolom-panafahana ho an'ny Madagasikara izay ny filoham-pirenena Rajoelina Andry no nitarika ny lanonana tany toerana fa ny aloha izany dia tetsy amin'ny mozole avaratra Ambohitsaina ny filohan'ny Repoblika sady filoha faratampony folo alinda nanatanteraka ny lanonana fametrahana fehezam-boninkazo teo amin'ny fasan'ny mahery fo ny firenena tsy ny lavolefona fa ny joro hatrany amin'izay fitiava-tandrazana izay. Fanadiadiny vola ravoavy sy Tsirakotarson. Natomboka tamin'ny fametrahana fehezam-boninkazo teo amin'ny fasan'ny mahery fo teny mozole avaratra Ambohitsaina ny fanomezam-boninahitra ny 5 amby fitopolo taona ny tolom-panafahana nataon'ireo mahery fo ny firenena ny 7 amby roapolo marsa 7 amby efapolo sy 700 izay notaria ny filoham-pirenena ny Rajoelina natrehan'ireo filohana androm-panjakana samihafa ary ireo mpikambana ao anatin'ny gouvernement tany lanonana teo amin'ny fasan'ny mahery fo avaratra Ambohitsaina. Ny totodoha ny azo an'ny Manakara izay anisan'ny toerana ny siana tolona mahery vaika ho an'ny fitakiana ny fahafahana sy fahaleovan-tena tamin'ny 7 amby roapolo marsa 7 amby efapolo sy 700 nadritry ny lahateny sy nanamafy hatrany ny fahavinonana hampandroso ny firenena ny filoham-pirenena ny Rajoelina tao anatin'ny gabariny androany tamin'ny fahatsiarovana ny faha 5 amby fitopolo taona ny tolom-panafahana 7 amby roapolo marsa 7 amby efapolo sy 700 tany Manakara nambarany fa namoizan'ny ainy aza ny fanavotam-pirenena dia tanterahany zany. Ankoatr'izay miantso firaisan-kina sy firaisan-tsaina eo amin'ny malagasy ny filoham-pirenena. Ilo Tsivery tsy mateo am-po ny fanavotana ny firenena io nolo hevitra nofidiana tamin'ny fahatsiarovana ny faha 5 amby fitopolo taona ny tolom-panafahana 7 amby roapolo marsa 7 amby efapolo sy 700. Anisany nampiavaka ity fanamariana ny faha 5 amby fitopolo taona ny tolom-panafahana 7 amby roapolo martsa 7 amby efapolo sy 700 ity ny fampandraisana anjara ireo ankizy sy tanora nandritra ireo hetsika rehetra. Tafiditra tamin'izany indrindra dia nisy ny fampiratiana antsary ny tolom-panafahana izay notanterahana tetsy amin'ny sekoly Jean Joseph Rabearvely tetsy Analakely tamin'ity androany ity. Fanadiadiny vola ravoavy sy Tsirakotarson atrany. Natomboka tamin'ny fampiakaran-tsaina sy ny firidonana ny hiram-pirenena ny fotoana narahany iran'ny tolom-panafahana izay nataon'ireo mpianatra eo anivon'ny sekoly. Nosoritany Italiany mpiady ity tanindrazana eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rasolniana Herzog Gabriel fa ao anatin'ny famerenana ny asin'ny mahamalagasy sy ny asin'ny tanindrazana isika amin'izao fotoan'izao mba tsy hanadinondreo taranaka tsy oriana ny tantara. Anisany anjara biriky entina hamerenana izany ny fahafantarana ny tantara momba ny tolona rehetra nataon'ireo mpiady ity tanindrazana ary ihany koa ny tantaram-pirenena rehetra hatramin'izao ka ankehitriny izao. Ankoatr'izay ny fahaizana mifehy ny teny malagasy eny amin'ireo sehatra rehetra misy ny tsiraray izay anisany mariky ny fitiavan-tanindrazana. Nanambara Rabarson Oly Arso talen'ny sekoly fa tafiditra indrindra ao anatin'ny fanabeazana olom-pirenena vanina ny fahaizana ny tantaram-pirenena ary zava-dehibe ny fampafantarana ny tolona nataon'ireo mahery fo ny firenena. Hita sy tsapa nandritra ity hetsika teto amin'ny Gigi Rabearvely ity fa efa maro tokoa ireo mpianatra no liana amin'ny tantaram-pirenena fa tsy mionona amin'ny fandaharam-pampianarana fotsiny. Maro to amin'ireo mpianatra no nametra-panontaniana sy nandinika ireo sary sy soratra nampiratiana androany. Laza ireo mpianatra fa tena ilaina ny fisian'ny hetsika tahaka izao eny anivon'ny sekoly.
Faritra maro teto Madagasikara no nanamarika izay fa 20 ny volana martsa izay ny vahoaka ny faritra Sofia dia natsiaro ireo zoky ray aman-dreny nafoy ny ainy lavo noho ny fitiavan-tanindrazana satria izay mafoy ny ainy ho an'ny namany izay no fampisehoana ny tena fitiavana hoy ny jeneraly Lilson René de Relon gouvernora ny faritry Sofia. Fa natsiaro ireo mahery fo ny zanaka Ambotrimanjaka maty sy nijaly ho an'ny tanindrazana ihany koa ny commune Ambotrimanjaka izay notarian'ny ben'ny tanàna Randriamanalitsoa Iadjason na izaza tamin'ity androany ity. Raha tiana handroso ny firenena dia tokony hanana fitiavan-tanindrazana ny mpitondra sy ny vahoaka entina hoy ny ben'ny tanàna Ambotrimanjaka nandritra ny fametrahana fehezam-boninkazo fahatsiarovana ireo mahery fo Ambotrimanjaka niady ho an'ny fanafahana ny Madagasikara. Raha tiantsika hiarina amin'ny firenena, raha tiantsika hanana fahamarinana ny firenena, raha tiantsika handroso ny firenena, tsy ny fahatsiarovana ny maty na tongavantsika teto fa ndray na tongavantsika teto dia ny fahatsiarovana ny fitiavan-tanindrazana ny fanany izy tao aminy ny herim-po nananany ary indrindra fitiavana azany Ambotrimanjaka zany dia zany indrindra ny irina fitantanana ny tanàna Ambotrimanjaka ny fiadidiana ny tanàna Ambotrimanjaka amin'izao fahavelomantsika izao andehantsika hanahaka zany toe-tsaina zany fitiavana zany herim-po nanahany faralahy andehantsolomak zany mba ahafahantsika miara mampandrosa ny firenena ahafahantsika miara mampandrosa ny tanindrazana iombonana eto Ambotrimanjaka dia tahinany ny fahatserovana ny fahatsarana reto nanana zany lehilahy zany. Anisan'ireo nitolona nandritra ny raharaha 20 marsa ny pastora Rafaralahy Andriatsiromaka izay filohan'ny MDRM tany Vohitsara Antsianaka maty notifirina tao anatin'ny vakan Moramanga tamin'ny 17 ary tsy hita faty hatramin'izao. Zanaka Ambotrimanjaka nampijalian'ireo mpanjanaka noho ny raharaha 17 ihany koa raha tsy mba ary niady ho an'ny fanafahana ny Madagasikara. Tsy Ambotrimanjaka irery no nafahany na Ambotrimanjaka irery nanana ny fitiavana tsy fanehoam-pitiavana ny amin'ny tanindrazana fa Madagasikara ray manontolo mihitsy nanana zany ray aman-dreny ara-tsimba zany zany fitiavan-tanindrazana zany mba hananantsika anie zany tsy nataotao foana ny fahatserovana tahaka an'izao tsy voninkazo foana no aterintsika eto fa ho maro fahatserovana ary marika anay amerenantsika taranana tsika mpiray tanindrazana aminy sika zanaka Ambotrimanjaka nefa dray efa-dreny fa misy zany ray aman-dreny zany tokony alaina tahaka dia ny tahaka tokony ho alaitsika hoe hosoritatsika manomboka androany inona re mbo apetrakintsika inona re mba ho vitatsika anana fahatserovana tahaka an'izao ve tsika amin'ny fotoana zay tsy maintsy ho tiantsika many rataratin'ny tanàna Ambotrimanjaka aloha commune Ambotrimanjaka antsoina hoe ny taranaka ny efadreny dia manana an'ilay olo mangany marina tokoa izy manana ity tanindrazana atserovana amin'izao fankalazana fa 20 marsa fa 20 taona atserovana an'ireo mahery fo amin'ny firenenareo manana maro amin'izany Ambotrimanjaka anisan'izany singantsika zany ohatra amin'ny Farlandy Atsiromaka Ratsimba eo koa zany leo olona ny fandimby tolona ny tanàna Ambotrimanjaka nanana zay fitiavan-tanindrazana zay raha zay nijerena dia mempifitopolo taona lasa zay nanaovana tolom-panafaha ny zavana ny fahaleovan-tena tena marina teto Madagasikara azo lazaina hoe eo ihany tsika amin'ny resaka fampandrosoana fa soa ihany zany fa mba misy tombanibosikony hoe atserovana an'ireo mahery fo mba ahafahantsika mieritretra sy mandiny tena amin'ny tena fampandrosoana marina.
Fa ny fanindran-dalana tamin'ny fahatsiarovana ny tolom-panafahana tamin'ny 20 martsa taona 17 sy 710 dia notsarovana androany ihany koa ny tsingeritaona nahafatesan'ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka. Nisy araka izany ny hetsika fanamariana izany izay notontosaina tetsy amin'ny mausolée. Ny andinindin'izay. Tonga nanamarika ny tsingeritaona nahafatesan'ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka ireo fianakaviany sy ireo mpiara-dia tamin'ny androany ny zanany vavy sady minisitry ny asa tanana no nitarika ireo délégation fametrahana fehezam-boninkazo tetsy amin'ny toerana misy ny nofony ity filoha teo aloha ity tetsy amin'ny mausolée no nentina nanamarika ity tsingeritaona ity. Ny ma-20 volana marsa ny andro anio dia tonga izahay nanatra voninkazo ho an'ireo mahery fony firenena ary tsy afena aminareo fa maty tamin'ny 20 volana marsa heritaona lasa zay ny papanay amiral Didier Ratsiraka dia nanatra fehezam-boninkazo ho azy ihany koa ireo mpiara-dia aminay ny namana sy tapaka fianakaviana androany izao. Nandrisy ity fotoana ity ihany koa no nilazandramatoa Sophie Ratsiraka ny fitsangana ny RPR na ny Rassemblement des Pro Ratsiraka hivondronana ireo izay mpiara-dia sy mpanohana ary ireo mpandala ny zavatra napetraka ity filoham-pirenena teo aloha ity. Izy io moa zany niainga tamin'ny association izay niforomina tamin'ny 2013 niaraka tamin'ny amiral Didier Ratsiraka ihany izy nanolotra ny anaovana hoe association Didier Ratsiraka ADR dia ny famory izahay dia hoe sola tokony mba manao karazana plateforme zany afahana mampiditra ny hafa rehetra izay momba ny zany atao hoe amiral Didier Ratsiraka zany sady koa indrindrindrindra mitovy firaiky-hevitra aminy. Fantatrareo ngamba fa be dia be ny hevitra natorony teto amin'ny firenena atao anatin'izany ny resaka tous azimuts ny fisian'ny fihavanana évidemment tao anatiny koa ny resaka fitiava-tanindrazana sy ny sisa dia zany rehetra zany no tianay avohitra ao anatin'io association RPR izay natsangana voatsela teo. Maro ireo mpitarika fikamanana antoko politika no tonga nanotrona ny ministra Sophie Ratsiraka tetsy mausolée androany. Mbola isy raha ny fantatra ny fotoana hoentina nazavana misimisy kokoa mikasika n'ity fikamanana RPR ity. Amin'izao fahatsiarovana ny 570 taona ny tolom-panafahana izao dia naneho hevitra ny mpiaro-ny zon'olombelona Rafoly Siso Antriniala nambarany fa tsy tokony atao raraka an-tany fa tohizana ny tolana nataondreo mahery fo lavo tamin'ny 20 martsa 17 sy 710. Fanadiadiana avetrany. Tsy tokony atao raraka an-tany fa tohizana ny tolona nataondreo ity tanindrazana tamin'ny 20 marsa 17 sy 710 hoy ny mpiaro-ny zon'olombelona Rafoly Siso Antriniala. Ary amin'izao fa 570 taona ny tolona 20 marsa izao ilaina ny amelomany rehetra ny fitiava-tanindrazana. Mandrona ny andro ray lehibe dia ny 17 ny volana marsa zany atsarovantsika ny taona 1770 izay nitoloman'ireo razambentsika indrindra moa zany ireo razambe nay avy ao Manakara ny tao Moramanga izay maro no lavo dia tsy hainay moa zany tsy teny kely amin'ny ataontsika hoe fahafaliana amin'ny fanomezana lanja an'izay andro izay manatantara tokoa satria dia izay no ataontsika hoe ny atombohan'ny fahazahoantsika izany hoe fahaleovantena izay mbola tena hitolomana ankehitriny satria dia mbola betsaka ny zavatra tena hoe ilana an'izay hoe fitiava-tanindrazana izay. Anay zany dia ny tolona izay nataondreo malagasy tsy tanindrazana dia tokony tohizana foana izy io indrindra moa mampiaro ny zon'olombelona dia mpitolona izahay ary tsy mijanona mihitsy amin'izany hoe fampianarana na fivovizana n'izany hoe fitiava-tanindrazana. Izany hoe raha toka hoe ankehitriny variana amin'ny ataontsika hoe
ady la politika na fanaratsiana sy maro samihafa ny sasany a de zay de mizaka trany manabe ny olom-pirenena amin'ny fitiavan-tanindrazana lehibe loatra zany ho anay satria dia raha tsy zay tsika de tsy ohatr'izao hoe nanan'izay hoe fahaleovantena izay ary mila mampiseho an'izay avokoa ny olombelona rehetra na ny vahoaka rehetra manomboka any amin'ny zazakely a de efa tokony a mahay an'izay hoe fanajana ny tanindrazana zany a amin'ny fanajana nireny sainam-pirenena ny hira-pirenena sy maro samihafa ny tanora koa dia tena hoe tokony hitolona amin'izany hoe fitiavan-tanindrazana zany tsy hanaiky ny fanimbazimbana ny mamalagasy a ary indrindra moa zany a isika olon-dehibe sy ny mpanao politika ary olom-pirenena rehetra tsy akanavaka indrindra fa ny vehivavy koa vehivavy volana marsa zao a de isika no ataontsika hoe reny ampafantatra antsika ny zanatsika ny ataontsika hoe asiny atao hoe tanindrazana zay tena hoe tsy azo zembazembaina satria dia ny olona manana an'izany tanindrazana zany ny atao hoe olom-pirenena ataontsika hoe feno zo ary manana ny zo-pirenena malagasy izay tena ataontsika hoe lafo vidy ho an'ny Madagasikara satria dia anisany firenena tena hoe sarotiny tokoa amin'izany hoe fanomezana zo-pirenena malagasy ho an'ny vahiny a na olona hafa i Madagasikara. 17 taona tsy aorian'ny tolony 7 mbola tsy feno ny fahaleovantena malagasy hoy Ravolo Sisoa Antriniala. Fantatsika fa tsy mora ny nandresen'ireo razantsika an'izany hoe vahiny izay tena nanana fitaovana raitra ary tsy nitovy mihitsy moa ny lanja teo amin'izay hoe fitaovana nampiasaina nefa moa zany a noho izay fitiavan-tanindrazana izay tsika izay a dia nandresy any isika ary ataontsika hoe na de hoe maty ny maro tamin'ny mpitolona dia aminay de mandresy satria nitohy taminay fahazahoana ny fahaleovantena tamin'ny taona 1970 ary nitohy mandraky tiny androany zay hoe fitiavan-tanindrazana tamin'ireo taranany a indrindra fa ny avy ao amin'ny ataontsika hoe ao amin'ny fitovonany zany a izay anisan'ny faritra tena hoe miady mitolona zany fahaleovantena zany ka ankehitriny kosa raha ohatra ka hoe hitantsika hoe mbola miady fontsika hoe miady nosy miady ataontsika hoe fahaleovantena tanteraka amin'ny fitantanana firenena satria mbola misy miteny ihany hoe mbola misy firenena mibaiko an'izany hoe ataontsika hoe fitondrana an'izany firenena zany a dia ho anay angambany hoe fotoana any amin'izay a mba nanany mikasy an'izany hoe safidy ny marina tsy terenana hoe tsy maintsy manaraka ny baiko ny ady sy ny aroa fa mba tena hoe anana izay fahaleovantena marina izay eo ihany koa ny ataontsika hoe renositsika izay tolokan'ny firenentsika dia angambany efa fotoanany ihany koa mba tokony azahoany zany a satria dia arena lehibe tokoa no anatin'izy ireny ary raha toka tsy mbola verina Madagasikara izy ankehitriny dikan'izay zany a mbola misy zavatra zany a voazanaka antsika zany a nefa dia arena lehibe no ao anatiny ka noho izay zany a dia mila ataontsika hoe firaisan-kina ny rehetra zany tsy jerena loko politika ny ataontsika hoe ataoko hoe fitakiana ihany moa zany satria dia tena hoe mbola tsy azo izy ireny nefany a dia arena tsy tokony tsy foroana ny firenena ao anatin'izay hoe fantrano farafaratsy mba misy fanarahana mba azahoantsika tombontsoa ho an'ny vahoaka malagasy amin'ireny nosy izay atsika tanteraka efa nikeny ny firenena mikambana ary tena hoe zao tontolo zao dia mahafantatra fa any Madagasikara izy. Manoana ny tokony hanohizana ny fitakiana ny nosy manodidina ny mpiaro-ny zon'olombelona Ravolo Sisoa Antriniala. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique, optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes, proposent une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation.
mbola hijanona eo amin'izay fanamariana ny 7 ny volana martsa izany hatrany isika eto anatin'ity fanadihadinina ity tsy tokony hijanona fotsiny manoloana ny famoizandreo malagasy aina tamin'ny 7 ny volana martsa 7 sy 700 ny mpitondra azo atao ny mitaky amin'ny firenena frantsay fialatsiny ary onitra raha ny fanehoan-kevitra ny mpahay fifandraisana iraisam-pirenena Radanoara Julien fanadihadiny vola Ravoavy sy Tsirakotarsan. Analy ny malagasy namony ainy tao anatin'ny tolona 7 marsa 7 sy 700 5 taona teoriana tokony manao fialantsiny ary manefa onitra amin'ny fitondrana malagasy la Frantsa hoy ny mpahay fifandraisana iraisam-pirenena Radanoara Julien. Raha ny tokony izy aloha dia tokony hanao excuse moa zany ny frantsay zay zany amin'ny matière diplomatique moa zany tena zava-dehibe zany dia tokony hanao excuse aloha ohatra nataony tany Algérie reny zany dia mba manao koa zay eto Madagasikara fa manjary ohatra hoe tsiniavana fotsiny le malagasy fa tsika malagasy koa moa ohatra mangingina tsy tabeny ihany fa tokony hanao an'izay izy ary faharoa tokony isy koa mifanomerana zany amin'ireo zay fianakaviana maty sy nanana ny maty hatramin'izay ka hatramin'izay zavatra ny seurera rehetra zay satria reny dia tao anatiny mihitsy fanjanahantany zany hoe tena tao anatin'ny répression tanteraka famoretana zany ny vahoaka malagasy. Ny ministera malagasy no tokony manaitra ny fitondrana frantsay ao anatin'izay fanonerana ny favoazana tamin'ny 7 marsa 7 sy 700 izay ho hiatrany Radanoara Julien. Tokony angataka mihitsy tsika ny ministère des affaires étrangères, ministère de communication, ny culture zany tokony mba nany primature koa reke tokony hanao an'izany fa tsika moa zany le lazaiko hoe mangingintsika tsy fantatro hoe matahotra ve tsika sa hoe tsy tena hoe indifférent zany hoe tsy de raha itsika ve le izy sa ahoana fa mahagaga tsisy firesahana mihitsy hatramin'izay mahazava-dehibe an'izay satria tsika ingeny zanany tsy napotsika no hoe niaraka ny hoe tamin'ny frantsay izy no anjanaka atsika tsika inge raha ohatra ka raha tsy nisy frantsay nanjanaka mety mba ho lasalasa lavitra ihany satria hitatsika ny fitondran'ireo mpanjaka teo aloha zany fa ohatra mba netiany noho ny fitondran'ny repoblika rehetrarehetra zay hita teo aoriana dia amiko zany tokony hoe le excuse natao dia fanonerana satria potika inge Madagasikara hatramin'izao moa zany tsika moa zany potika amin'ny ara-tsaina indrindrindrina moa zany tena potika tsika ary mbola ambany vahoan'ny frantsay tsika amin'ny lafiny toekarena. Arak'izany azon'ny firenena malagasy ataony mitaky ny onitra amin'ny la Frantsa noho ny famonoana sy abibina nataony niatra tamin'ny mpitolona tamin'ny 7 marsa 7 sy 700. Tsy mbola maleo teny Madagasikara ary mbola miankin-doha amin'ny vahiny 17 taona aty aorian'ny tolony 7 marsa taona 7 sy 700 raha ny nambaran'ny profesora Ralson Roger mbola mitoy ny tolona hiadiana amin'ny fiankinan-doha ara-toekarena sy ny faharefon'ny sosialim-bahoaka raha ny nambaran'ity profesora ity hatrany fanampanazavana avy hatrany. Ny ampalahelo dia hatramin'izao zany sika dia mbola miaina foana ao anatin'ny fiankinan-doha amin'ny vahiny zany hoe zany tsy maleo tena mihitsy zany sika fa mbola miankin-doha foana izay nitondra sika teo zany dia nampiankin-doha foana tamin'ny na mpamatsy volo io na firenena efa nanjanaka atsika ihany dia tsy afahantsika mihitsy miana amiko zany dia mbola tena tsy tanteraka zany le tolona izay tokony toizitsika marina fa misy any maneritreritra zany na naneritreritra zany fa noho ny tsy fananana le tena ambom-pirenena sy tena fitiavan-tanindrazana dia mora voarebirebiny reny firenena vahiny reny izy dia lasa mivadika amin'le diana tokony ataony amiko tena tokony aleo teny tsika zany araka ny takin'ireo ray aman-drenireo dia voalohany tsy maintsy maleo teny sika ara-toekarena aloha zay aloha voalohany lavitra be nefa zany amin'izao fotoana izao satria ny fanafarana zavatra fanivelany betsaka noho ny hoe fanondranatsika ny anivelany sy fahavitatsika tena ara-sakafo tokony aleo teny tsika ara-pahasalamana ara-fampianarana
ara iny zany tiona azo gozana azy hoe sosialim-bahoaka zany rehetra zany tokony ampaleotenitsika daholy ary indrindra zany tsika tokony aloetenitsika eo amin'ny fahafahatsika mamorona asa be dehibe ho an'ny vahoakatsika farafaratsiny ro ampatelin'ireo vahoaka tokony asa ireo no miasa aiza hoe isika amin'izay fotoan'izay lavitra tena lavitra mihitsy tokony aloetenitsika mba hahafahan'ny malagasy tompotany isitraka zany a ny taniny fantatsika nefa fa vahiny ny tanantanysika eto maro de maro mihitsy izy ireo no mividyn'ny tanysika vahiny marina fa firazanana hafa izy fa mizaka ny zoam-pirenena vahiny de jerepotsiny izy ireny ary izy ireny mihitsy zany ny fea toekaretsika sy ny tanysika zay afahantsika tokony amokatra anaratsika falevatena ary sakafo raha fehezina zany rehetra zany dia tsy maleotenitsika ary ao anatin'ny fahasarana tanteraka sika am'izao fotoana zao ny vahoaka malagasy zany tena taraina mihitsy sosialim-bahoaka tsy isy tokotaniny ny vola vahiny voaka foana nafarany tana anyverany ny asa tsy misy ary zany rehetra zany de miteraka ny tsy fitrin'ny fandriam-pahalemana lavitra de lavitra zany le fahaleovatena tena tedavitsika mangarahara mampalahelo satria ireo namoiny ainy ireo fa tsika tateorina tsy de nisy namoiny ainy firy nisy any aloha indrometona fa niova foana le tantara rehefa avy eo rahantsika manaraka ireto kosa ireo vaovao tapatapany nisongadina tamin'ity androany ity azoary nanatanteraka rodobe teo an'lohan'ny ministera misanany poniny ireo olona manana fahasembanana ny eto Antananarivo omaly mba hametraka fitarainana noho ny fahatsapanjy fa tsy rariny intsony ny tsindry azo lena menjady amin'izy ireo eto andrenivohitra mangataka fanampiana sy fidraisana tanana ary fandraisana andraikitra amin'ny fanjakan'izy ireo manoloana ny zony izay vohitsakitsaka tanteraka isan'andro indrindra mikasika ny fitanterana sy ny fikarakarana taratasy eny anivon'ny fokontany. Tovolahy kely iray 12 taona no maty an-drano rehefa nilomano tao amin'ny farihy fanarivona Soavinandriana Itasy. Araka ny fampitamaovao dia nandeha nivavaka ny reniny ka teo ilay zaza no lasa ny lalao niaraka tamin'ny namany. Ny tena nampalahelo dia maty an-drano tahaka izao ihany koa ny zokony tamin'ny herintaona ary vao maty efa bolana koa ny iray nyity zaza ity. Ankizy vavy mpianatra miisa 5 no nietsika mbalavelona teo ampananganatsaina atao amin'ny CEG Marcos Ampisikina Mahajanga omaly alatsinainy. Voatery nahato no tranga io ny fampianarana ao amin'ny sekoly any atoerana io. Araka ny fampitamaovao moa dia matetipiseho ny tranga toy izao tatoato nanomboka ny herinandro lasa teo moa izany. Adalo misa enina ny maty Basiray no azon'ny zandary tafaveriny ireo nialana kely ny tao amin'ny commune Kilizado district ny Mahabo. Io ny vokatry ny hetsika manokana natao hiadina amin'ny firambany sy ny alatromby ao amin'ny district ny Mahabo malona ny trangana tsy fandriampahalemana maromaro ny soa tatoato indrindra ao anatin'ny commune Ambanivohitra Kilizado. Fa natomboka tamin'ny fomba ofisialy omaly tao amin'ny commune Tatao district ny Manakara faritra fitovinany ny programma Zaramira fanohanana ara sosialy mampiady izay tohanan'ny UNICEF. Ankizy 507 mahery anisan'izany ireo manana fahasembanana ary tokantrano 900 no azo tombony amin'izany mandritra ny 2 taona. Vola R1,00 isaky ny ankizy isam-bolana ho an'ny zaza latsaky ny 12 taona sy ireo vehivavy bevoka ho an'ireo toerana voakasika no isitraka izany. Ho an'ireo zaza manana fahasembanana dia R4,00 isam-bolana no azon'izy ireo ary ho an'ireo olon-dehibe manana fahasembanana kosa dia R3,00 isam-bolana. Marina fa vokatry ny fanohanan'ny Norvège ny Fondation Fend no ahafahana manatanteraka ity tetikasa iarana ministeran'ny mponina ity. Hitatra ao amin'ny district n'Amboasary ihany koa moa izany tetikasa izany. Fa noho ny fitombon'ny trangany tsy fandriampahalemana toy ny alatra sy vakitrano ary fanafiana mitapiadina dia nanofana quartier mobile miisa 170 ny eo anivon'ny commune Ambohitrimanjaka.
mba namafisana ny fandrimpalemana ny fotony dia fampiarinasa tanteraka ny quartier mobile misy araka amin'ny fitopolo eo anivo ny tanàna Nambotro Manjaka. Nisy ny fiofanana izay nomena azy ireo izay nirahana tamin'ny mpitandro filaminana teny an-toerana izay naharitra tapabolana. Ny quartier mobile tsy hoe fanomezana fanamina azy ihany hoe isongadina mba tahaka amin'ny mpitandro filaminana rehetra izy nataka izay olona manana andraikitra rehetra atao anaty fiadiny amin'ny tanàna Nambotro Manjaka. Fa ireo quartier mobile ireo zany dia nampifanina, nampianarina, naverina mihitsy zany ireo hoe nampianarina sy nampifanina mihitsy amin'ny andraikitra tokony azonina any amin'ny isam-pokotanytany nampianarina nandritra ny tapabolana teo zany dia nampianatra sy nanao formation amin'ny quartier mobile tatan'ny vahoaka Nambotro anatin'ny fokotany 520 zany misy araiky amin'ny 70 izy ireo dia ny lehibe ny tompahatra gendarmerie avy any Ambohidratrimo sy ny teta-toerana zany samy niezaka teo koa ny délégué mpanjakana teo koa ny fiadina tanàna Nambotro Manjaka nampianatra an'izy ireo hoe inona marina moa ny andraikiny. Dia ny andraikiny moa zany ny anova fokotany tao aoriana famoahana azy ary fomba ofisialy natao sous-drapeau mihitsy izay ny fitenenina nanasana ilay manam-pahefana taty anivon'ny district Ambohidratrimo mba hananana hoe tena hoe mba hananany mahizy azy zany eo anivon'ny fiarahamonina mba tonga ny olona amin'izay zany tsy hanao tsinitsina ny quartier mobile ireny satria mahalala ny andraikiny zany manao ary ny lalàna mihitsy zany nametraka azy atao anatin'ny tanàna Nambotro Manjaka. Ny andraikiny moa zany voalohany indrindra hoe tena misana ny fandrimpahalemana eny anivon'ny fokotany izy adidin'ny quartier mobile mihitsy zany ny misolo tena gendarmerie eny anivon'ny fokotany eny mame vaovao tsy tapaka manao compte rendu zany eny anivon'ny mpitondra isany ambaratonga amin'ny zavatra miseho eny anivon'ny fokotany eny ary indrindra indrindra hoe mijery reny hoe mampitondraka sy ny fikajiana na ny fikarakarana ny fambolena eny Antsasy eny an-tanàna eny dia ny fihezivezen'ny ombiko zany anisany andraikitra ny quartier mobile. Araka nambaran'ny ben'ny tanàna trano dia hiara asa akaiky amin'ny mpitandro filaminana ireto quartier mobile ireto ary hanome ny fampahafantaram-baovao amin'ny mpitandro filaminana mahakasika ny fandrimpahalemana eny amin'ny fokotany. Eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana kosa indray dia araka ny fanambarana avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka dia ireo olona voatily miabo taorian'ny test PCR amin'ny fisian'ny Covid-19 ihany mahazo ireo fanafody maimaimpona avy amin'ny fanjakana. Mbola manakely hatrany kosa ireo fepetra hoentina miady amin'ny Covid-19 toy ny fanaovana fitiliana, fandraisana ny tanana ireo marary, fanaovam-baksiny. Ankoatra izay dia ho amafisina ny fanofanana ireo mpiasa amin'ny fahasalamana amin'ny alalan'ny direction de veille sanitaire et de surveillance épidémiologique mba hisoroana ny fiparitahan'ny valanaretina indrindra mandritra ny ririnina izay fotoana tena mampirongatra izany. Fa lafim-baovao hafa kosa indray dia ao anatin'ny fankalazana ny taom-baovao malagasy isika dia isy ihany koa ny hetsika izay ho tanterahan'ny asan'ny Zazamanga mitondra fanampanazavana mikasika izay fanamariana ny fankalazana ny taom-baovao malagasy izay ny mpikarakara amin'izany. Faly miaraba anareo rehetra izay manaraka n'izao fandarana izao. Tonga indray ity ny taom-baovao malagasy izay ankalazaintsika ny faha 1 Marsa sy ny voalohan'ny volana Aprily ho avy izao. Izay eto anivon'ny asan'ny Zazamanga izay efa mahazatra antsika mankalaza izany isaky ny isa-taona ao anatin'ny vanim-potoana fararano dia isy ny fankalazana ny taom-baovao malagasy eto anivon'ny asan'ny Zazamanga izay ho tanterahana ao Morafeno ka iangaviana ianareo taranaka ho tonga any an-tanindrazana hiara-kalazana izany taom-baovao malagasy izany. Ao ihany koa isika malagasy rehetra entanina mbo samy hakalaza isa-tokantrano sy any amin'ireo toerana izay misy ny fankalazana. Ho any eto anivon'ny asan'ny Zazamanga moa dia ny fankalazana dia ny alakamisy faha 1 ny volana Marsa dia misy ny fidiovana ary misy ihany koa ny arendrina, misy ny afitsomaty, misy ny lanonana. Ny voalohan'ny volana Aprily kosa dia isy ihany koa ny lanonana, ao ihany koa ny fiarahana misakafo ary indrindra ny fandraisana tsodrano avy amin'ireo ray aman-dreny ara-drazana, ireo tangalamena eto anivon'ny asan'ny Zazamanga. Ka mirariny soa, mirariny tsara ho antsika rehetra ary samia mba ho samy ho tsatsiny arivo taona mitsingeriny indray. Mirary soa, mirariny tsara hatrany.
Tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray dia ho tanterahana anioalina ny lalao miverina eo amin'ny fiadinan'ny tapakila andehanana any amin'ny mondial any Qatar ho an'ny faritry Afrika sy Europe. Isan'ny lalao goavana andrasan'ny mpakafy ny fionana eo amin'ny Sénégal sy Égypte. Fanadiadiny Norbert Rakotomalala. Ho fantatra anioalina ireo firenena 5 isolitenan'ny Afrika any amin'ny mondial any Qatar izay ho tanterahana ny volana Desambra izao. Anio no anatanterahana ny lalao miverina. Isan'ny lalao tena angotraka sy arahan'ny mpakafy baolina kitra ny fionana eo amin'ny Lion de la Teranga sy ny Pharaonan'i Égypte. Tsy hifampitsitsy mihitsy eto i Mohamed Salah sy Sadio Mané izay amin'ny loha laharan'ny Liverpool tady ny tapakila andehanana ny Qatar. Marina fa manana tombonisa ny Egyptianina izay nivoaka nandresy tamin'ny isa 2-0 tao Lekera nandritra ny lalao mandroso. Tsy hitaza-potsiny araka izany ny mpilalao an'ny Aliou Cissé izay apetrany ny lalao miverina. Hatreto dia tsara toerana ry zareo Magrebiana amin'ity lalao fanitsanana ity izay nivoaka mpandresy nandritra ny lalao mandroso. I Algérie nandresy an'ny Cameroun 2-0 ary Tunisie nandresy an'ny Mali tamin'ny 1-0 ihany koa. I Maroc rery no nanao ady sahala 2-2 tamin'ny RDC. Tsy ho vita mora araka izany ny lalao miverina anioalina na dia efa manana tombony azy izy ireo. Ghana sy Nigeria kosa mbola ady mangotraka ihany koa satria dia nisaraka ady sahala samy tsy nisy nitoko nandritra ny lalao mandroso. Izay tontolon'ny fanatanjahantena izay hatrany kosa fa mikasika ny taranja atletisma dia notontosaina ny alahadeo tetsy amin'ny kianjana Larobia ny fifananana fanomanana faharoa ho an'ny atlety eo anivon'ny section Antanaville taranja atletisme. Fanadiadiny Norbert Rakotomalala hatrany. Mialohan'ny fiadinan'ny tompon-daka dia niezaka namerina tsikelikely ireo atleta amin'ny alalan'ny fananana ny mpitantana eo anivon'ny section Antananarivo renivohitra ny taranja atletisme. Notanterahana ny alahady teo ny fananana faharoa amin'izay fanomanana izay. Izao zany no mbo fanomanana satria raha nanomboka izay dia mbola niainga tamina test aloha zany sofomana test satria hitanao ny zava-misy teto am-pirenena no niaretina sy valanaretina nisy dia somary mbola nangatsitsika zany ihana dia vao miverina zany ny atleta rehetrarehetra zany amin'izao verina amin'ny forme sy miana rehetrarehetra ka man'izao compétition atletique zao zany dia fanomanana ny championnat ny tana section Antananarivo renivohitra. Roviny izay compétition ny championnat izy zany efa nisy daty nifaritana ihany fa ianao noho ny zava-misy misy teto dia somary misy déclaré ka menantsika amin'ny manaraka ihany zany ny fotoanan'le ihana satria raha tokony izy mantsy zao tokony efa dingana telo zao no vitanay nefa n'izao zany zay zao mbola ao amin'izao fotoana izao. Nanahoana ny fijerinao ny atleta eto Antananarivo renivohitra zany tao aorianan'izay hoe fisina faninanana vitsivitsy izay mialohan'ny tena hiatrehana ny faninanana? Ny fahitana anazy moa zany dia eo ihany zany aloha letanaka fa le fahazarana sy ny ihana zany mila mbola ezaka kely zany mbola ezaka mafimafy mihitsy moa zany fa tsy hoe kely akory fa mila ezaka kelikely ka ilaina zany le faninanana compétition tahaka zao hiverena ny herin'le atleta tsirairay satria hita mihitsy tsika hoe vao reprendre forme indray amin'izao satria tena somary faible kely izy amin'ity ampiandohana amin'izao. Toy izao ary ireo vokatra nandritra ity fifaninanana fanomanantena ity teo amin'ny 100 metatra tsotra skajy kadety voalohany Ramahery Mandraisoa Tatiana avy amin'ny 3 FP navita zany tao anatin'ny 13 sekondra. Teo amin'ny skajy kadety dia Andremy Fidiana avy eo amin'ny TAF 12 sekondra sy 3 apahazatony. Skajy junior zazavavy Razafin-Dramanitra Malalatina avy eo amin'ny 3 FP 13 sekondra sy 5 apahazatony. Skajy junior zazalahy Manana Luciano avy eo amin'ny Kosfa 10 sekondra sy 7 apahazatony. Eo amin'ny skajy senior vehivavy amin'izay 100 metatra tsotra izay ihany Rakotinarzo Entso avy eo amin'ny TAF 12 sekondra sy 7 apahazatony. Ary ny senior lehilahy kosa dia Rakotrina Dorar Nantenaina Frederic avy eo amin'ny TAF 10 sekondra sy 9 apahazatony. Teo amin'ny skajy 200 metatra kadety Rafaraso Mialtina TAF 7 sekondra sy 9 apahazatony. Skajy kadera Benaivo Ray avy amin'ny 3 FP 13 sekondra ary junior zazavavy Tahina Nina avy amin'ny 3 FP 12 sekondra sy 7 apahazatony. Skajy junior zazavavy dia Tojony Rina avy amin'ny 3 FP 13 sekondra sy 7 apahazatony. Ary teo amin'ny senior vehivavy dia Anoska avy amin'ny Kospena 12 sekondra sy 3 apahazatony. Ary ny senior lehilahy dia Sakisy avy eo amin'ny Kosfa 13 sekondra sy 2 apahazatony.
teo amin'ny 700 metatra kosa indray sokatsikade dia razananay vomamisoa 3 be 50 sekondra sy 5 no larina voalohany. Eo amin'ny senior vehivavy dia Saintia Félicité avy eo amin'ny JST Tsimondrevana 9 sekondra sy 9 ary ny senior lehilahy dia Raymond Patrice avy eo amin'ny Kosfa 20 sekondra sy 1 teo amin'ny 700 metatra misy fefy sokatsikadety Aurélie Jedidia avy eo amin'ny TAF 17 sekondra sy 7 ny ary sokatsikadety dia Andria Maromanana Tiavina avy eo amin'ny TAF 17 sekondra ary ny senior vehivavy dia Tately Tsiaro avy eo amin'ny TAF 17 sekondra senior lehilahy dia Bezara Jean Robert avy eo amin'ny STTA Andiana 12 sekondra sy 7 eo amin'ny 100 metatra misy fefy sokatsikadety dia Ramalanjoelina Aina avy eo amin'ny TAF 17 sekondra sy 3 izy teo amin'ny sokatsy junior zazavavy dia Tately Tsiaro avy eo amin'ny TAF 12 sekondra sy 2 ny ary ny senior vehivavy dia Anoska avy eo amin'ny Kospena 14 sekondra teo amin'ny 700 metatra kosa indray sokatsikadety dia Rakotaromanana Diary avy eo amin'ny TAF 2 minitra sy 70 sekondra sokatsikadety dia Randriamanantena Vonjy avy eo amin'ny 3 be 2 minitra sy 12 sekondra sokatsy junior zazavavy dia Razanakolona Miora avy eo amin'ny Garazy Radoma 2 minitra sy 13 sekondra ary ny junior zazalahy dia Maminirina avy eo amin'ny Kospena 2 minitra sy 9 sekondra senior vehivavy dia Ralisinirina Marta avy eo amin'ny 3 be 2 minitra sy 9 sekondra ary senior lehilahy dia Soazara Levokatsy avy eo amin'ny Kosfa 2 minitra sy 15 sekondra. Dia iny fanadihadiny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no nanakatona ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana feo ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary asaina ianao tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra matv. Isaorana kosa ny Charmel Beauté nanao ny tare veloma tompoko. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.